Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ankalazao ny Tomponao. Derao ny Tompo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha 138 andininy voalohany. Amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho, eo anatrehan'ireo andriamanitra no ankalazako Anao. Satria hamaly ny fitarainanao Izy, ka lasa sahy hijoro ho vavolombelony ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Salamo faha 138 andininy fahatelo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy Ianao, nomenao fahasahiana aho, ka nisy hery ny fanahiko. Hanokatra fiainam-baovao ho anao Kristy, araka ny voasoratra ao amin'ny Marka toko fahafolo, andininy faha-52, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary hoy Jesosy taminy, Mandehana ianao, ny finoanao no efa namonjy anao. Dia nahiratra niaraka tamin'izay ny masony ka nanaraka an'i Jesosy teny an-dalana izy. Jamba ianao teo aloha, fa hahiratra ao amin'i Kristy ianao ankehitriny. Mifalia mandra-pihaona tompoko ô!